mahakasika kosa indray ny sosialy mbahoaka mitony asa soa ataon'ireo fikambanana sy olon-tsotra samihafa ho fanampiana ny mpiarabelona amin'izao vanim-potoana ny fetin'ny farantaona izao. Fitetezana komina eny Atsimon-drano no entin'ny vondrona Bertin nohona ny firaisan-kina. Komina 12 anatin'ny distrikana Atsimon-drano tetezan'ny vondrona Bertin izarana fanampiana sakafo sy kojakoja samihafa amin'izao vanim-potoana amin'ny fetin'ny krismasy ny farantaona izao. Androany dia ireo mpikambana ao amin'ny sosialy Somtaf ao amin'ny komina Soavina Tanjombato no nitolorana izany fanampiana izany izay ahitana vary, paty, sira, kafe araka ny fanazavana. Njetikazana atao amin'ny fikambanana Somtaf alohan'ny moa dia fizarana zavatra ho an'ny mpikambana rehetrarehetra. Ny fikambanana Somtaf moa dia manao ny asa sosiala eto amin'ny faritra Soavina zany, miandraikitra misana ny adidy izay tokony ho an'ny mpiarabelona, manao koa ny asa fampandrosoana atao anatin'ny fahasoavana. Ny asa sosialy izay efa ataon'ny fikambanana moa dia fanampiana ny olona izay maka ny fanafody eo amin'ny CSP2, mizara zavatra ihany koa ho an'ireo izay olona hita fa tena reraka nona tonga mitaraina ao amin'ny foloben'ny fikambanana dia omena izay zava-misy azo amatsiana anazy. Eo ihany koa ny fandraisana ny andraikitra eo amin'ny fampitamin'ny fampidirana mpianatra, misy ny zavatra izay manapiny ny fikambanana ireny ray aman-dren'ny mpianatra izay tena sahirana tanteraka azy. Raha teo amin'ny sehatra ny fanatanjahantena toy ny baolina lavalava sy ny famorina fiarakodia ny tena nahafantarana ny Bertin Randremiaingo dia manamafy izany lazan'izany ny asa soa tanterahany eo amin'ny sehatra sosialy sy ny fanampiana amin'ny mpiarabelona aminy. Ny hevitra izay ataoko moa zany dia araka ny terina izay moa ny terina manao komina Tanjombato fa komina eto Atsimon-drano misy komina 12 zany miara-miasa amin'ny groupe Bertin amin'izao fotoana izao izay ataoko hoe groupe Bertin dia miara-miasa mavitrika mihitsy amin'ny fitondram-panjakana izay tondra amin'izao fotoana izao tsy misy mamenatra zany fa tena hoe fitiavana ary fanoloran-tanana fandraisana anjara mba ho fanampiana ny vahoaka ny hetsika izay ataon'ny groupe Bertin amin'izao asara-manitry ny farantaona sy ny taona vaovao izao. Mariako etona asa sosialy no nataonay amin'izao fotoana izao ireo komina ireo zany dia efa nanantona sy miara-miasa manokana amin'ny groupe Bertin izay ataoko hoe efa fanao le izy isa-taona ary efa nandava-taona zany zavatra zany natao fa tsy hoe izao tsy resaka vola sy tavanandro reny groupe Bertin fa izay tsy rambony tanana kosa no natolotra ary ho atolotra am-pitiavana ho an'ny vahoaka malagasy izay ataoko hoe tia faritra Atsimon-drano indrindra. Olona 710 eo mpikambana ao amin'ny Somtaf Soavina no nizarana ity fanampiana avy amin'ny groupe Bertin androany ity.